Amin'ny fanompoam-pivavahana atao amin'ny kianjan'Antsahamanitra kosa androany ny hetsiky ny mpitondra fivavahana atao anatin'izany fotoana izany moa nanambaran'izy ireo fa mbola tsy mipetraka eto amin'ny firenena ny tena fitoniana dravaka n'Andriamanalina no nanangona ny vaovao misarana Stefana Razafy Madimby. Ahina iteraka krisy vaovao eto amin'ny firenena ny firosoana ankamehana amin'ny fanatanterahana fififidianana araka ny faneho-kevitry ny hetsiky mitondra fivavahana androany. Ilaina ny isi ny fitoniana ara-politika mba hatateraka izany araka ny tokony ho izy. Resaka hoe fifidianana zany zay zany mandamy fifidianana inona moa zany no atao amin'izao toe-javatra eto amin'ny firenena izao zay dia mahita hoe tsy karazana mitsambika mikipy ihany raha manao fifidianana ao anatina korotana. Ny fifidianana nge raha marina tsisy mandany io kory iza ho ny andany io hoana hetsiky mpitondra fivavahana zay mpitondra fivavahana mitaizan'ny olona hoe amin'ny resaka hoe civisme ary dia zava-dehibe aminay zany hoe mitena ny olona hoe mifidiana mandraisa anjara sy ny rehetra saingy raha zao toe-javatra zao tsy misy apaisement, tsy misy filaminana, tsy misy fitoniana. Raha manohana an'izao ny communauté internationale dia complice-ny zavatra hitranga raha-pitso eto amin'ny firenena. Nitondran'ny HMF faneho-kevitra ihany koa ny tsy fandriampahalemana ny Atsimbo sy ny fanambarana nataony Amnesty International. Izay dia mahita mihitsy hoe rehefa tsy handraindraikitra ny fitondrana io koa mba tsy sy ny fifanendrikendrehany hoe fifanenjehana fotsiny marina tokoa fa nisy miaramila tany hoe namony ainy nanao ny ainy zavatra hoe mamerina ny fandriampahalemana ka tsy tokony atao foana angambany izy fa tokony hanangana voamiera manokana angambany ny vahoaka ny olona mahatsiaro saina ny olona tonga saina dia tokony hanangana voamiera manokana zay azahoana manadiady ihany tokoa aloha adedina satria mananjoa an'izany rehetra dia avoaka eo ny marina raha misy tokoa ny tsy mety tsy tokony avela fotsiny amin'izao ny olona nanao. Tamin'ity androany ity dia nanatanteraka fanompoam-pivavahana tetsy amin'ny kianjan'Antsahamanitra ny HMF ao anatin'ny fanohizana ny hetsika ao amin'ny fitakiana sy ny fahamarilana sy ny rariny eto amin'ny firenena. Ho azy ireo nahitambokatra ny hetsika fanentanana nataon'izy ireo izay kasaina hitarina amin'ny vondrona sy sokajin'olom-pirenena maro hafatrany.